Fanompom-pivavahana ho an'Andriamanitra iombonantsika eto amin'ny onjam-peon'ny radio vaovao masoa. Fanompom-pivavahana anio tarian'ireo havantsika katolika. Mpivavahana katolika eto amin'ny radio vaovao masoa. Mpivavahana katolika totosaina amin'ny ora toy izao mba ho fanomeza amboninahitra an'Andriamanitra ary ho fangataham-pitahiana ho antsika vahoaka ny manontolo. Amin'ny anarana Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Dia ampitomboina amintsika mianakavy anie ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra Ray ary ny fiombonana amin'ny Fanahy Masina. Ho tanteraka tokoa izany. Tarivo izany diako anaraka ny teninao, aoka tsy hisy faratsiana anjaka ato amiko. Salamo 7:1 ny 3:3:30 dia ny fofiana faliana riafana no era-banantsika tsirairay avy mitratra izao alarobia maraina izao, fotoana izay ombonantsika vavaka. Efa ao anatin'ny herinandro fahatelo amin'ny karemy sahady ny fiangonana, koa dia izany indrindra no anentanana antsika miloha hevitra hoe mibeba, miova toetra, fa ny tarehy ratsy no tsy azo ovana. Ny fibebahana dia tsy inona fa fiverenana amin'Andriamanitra ary fiverenana amin'ny fo sy saina ary fanahy rehetra. Ny fibebahana dia ny ahatonga antsika ho tonga amin'ny fahalalana azy sy ny sitrapony, ka anatona antsika azy sy hiverenantsika aminy mba ho vita fihavanana sy ho tafaray aminy ary ny mba hahatonga ho aina iray tena iray aminy. Ka rehefa nandray ny indrafon'Andriamanitra isika ka mahatsapa izany, dia tokony isy fitondran-tena vaovao miaraka amin'izany indrafon'Andriamanitra izany, dia ny fiovana, izany hoe tsy manaraka ny fanao na ny fiainana na ny fomba na ny finoana teo ho intsony, fa manomboka eo amin'ny fotoana nandraisana an'i Jesosy Kristy ho tompo sy ho mpamonjy ny fiovana. Manomboka eo amin'ny fotoana hibebahana ka nandraisana an'i Jesosy ny fiovana, izany hoe ny firaisana tanteraka amin'i Jesosy Kristy no loharano ny fiovana. Noho izany, na iza ao amin'ny Kristy dia zava-boary vaovao izy, ka lasa ny zavatra taloha fa indro tonga vaovao ny zavatra rehetra. Korintianina 2:5-7:10. Ary rehefa miova dia sahiteny tahaka ny Paoly hoe ka matoa velona aho dia tsy izao intsony ny velona fa Kristy ny velona ato anatiko. Galata 2:2-20. Ararao dia ara izao vanim-potoana ny karemy izao mba tsy handalo fotsiny eo amin'ny fiainantsika, fa samy ezaka isika hibebaka hiova
ny fiainantsika ka ho lasa olom-baovao. Andriamanitro, ankehitriny dia efa miroso ho any amin'ny vaninandro ny paka izahay, ko mangataka aminao mba tena hiomana tsara ny fomam-panahinay, tena hibebaka ary tena hiova, ary hiezaka ihany koa izahay anao ny tsara, hifanampy sy hifanohana, ary indrindra ho an'ireo sahirana. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anaovanay ny vavaka. Amen. Mibeba, mivatoetra, fa mitare ratsy no tsy azo ovana. Isika rehetra efa miara-mahalala ny karazana aretina eo amin'ny tontolo misy atsika. Na dia kristianina azy isika, tsy metimety ny fifandraisan'ny mpivady, mifanohitra ny ray aman-dreny sy ny zanaka. Misy fahazaran-dratsy toa tsy mety afaka, tsy milamina ny asa na ny vatana aza toa fa rovorofo mandrakariva. Eny fa na dia onivo ny fikambanana kristianina, ny sampana, ny fiangonana ihany koa dia tsy ilaozan'izany. Teny fikasan'Andriamanitra ny fanasitranana ny tanitsika. Tantara faharoa toko 7 tapany 2.
ary dia tafiditra ao anatin'izany ny fiainam-pianakaviana, ny toetra sy ny fahazarana, ny fifandraisana, ny asa ny toe-karena, ny fiainana ara-nofo manontolo. Raha manitry tena sy ny vavaka ary mitady ny tavako ny vahoakako izay antsoina ny anarako ka miala amin'ny lalan-dratsiny, dia hiaino azy ao any an-danitra, hamela ny fahotany ao sady hasitrana ny taniny. Koa andeha isika hiara hifona, hibebaka ka hiala amin'ireo fahazaran-dratsitsika rehetra ireo ka hifona amin'Andriamanitra ao anatin'izao antsa fifonana izao. Amindra fo amintsika ny Andriamanitra rehefa zavatra rehetra ary hamela ny fahotantsika ka hitondrantsika ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Io manary isika izao handray ny sakafom-panahy dia ny tenin'Andriamanitra izany. Ny teninao ry Tompo dia fanahy sy fiainana, ianao no manana ny teny mahavelona mandrakizay. Hovakiana amintsika ary izao ny tenin'Andriamanitra vaky teny voalohany, boky Deutéronome 1:7, ny 15 ka hatramin'ny 7. Deutéronome 1:7, ny 15 ka hatramin'ny 7. Tandremo ny didy ary tanterao amin'ny fiainanao izy. Tamin'izany andro izany, niteny tamin'ny vahoaka i Moizy nanao hoe: ankehitriny ry Israely, enoa ny didy mampitsipika atoroko, hitandremanareo azy mba ho velona ianareo, ka hiditra sy hanana ny tany nomen'ny Tompo Andriamanitra ny razanareo anareo. Efa natoroko didy mampitsipika ianareo araka ny nandidin'ny Tompo ahy hitandremanareo izany any amin'ny tany hidiranareo hanananareo azy. Koa tandremo sy tanterao izany
fa izany no saina mampahendrena ho anareo eo imason'ny firenena izay andre izany lalàna rehetra izany, ka ho vaky hoe vahoaka endry sy manan-tsaina tokoa io firenena lehibe io. Fa iza tokoa moa ny firenena-dehibe anana Andriamanitra akaiky azy tahaka ny mahakaikintsika ny Tompo Andriamanitsika isaky ny atsoantsika azy. Ary zovo ny firenena-dehibe manana didy mampitsipika marina toy izao lalàna ataoko eo anoloanareo anio izao. Kanefa mitandrematena ianao ary tandremo tsara ny fanahinao, fandrao manadino ny zavatra hita amin'ny masonao, na mamela azy hiala amin'ny fonao, na dia indray andro amin'ny fiainanao aza, fa ampianaro ny zanakao amanjafinao izany. Izany ary ny tenin'ny Tompo. Tsaorana ny Andriamanitra. Retsika tamin'ny vakiteny teo ry havana fa ny fitandremana ny didin'Andriamanitra ny tena fahendrena marina. Fahendrena koa ny mitadidy ny sono raisina tamin'Andriamanitra mba hisaorana azy mandrakariva. Entintsika andinihana sy andraisantsika izay tenin'Andriamanitra teo izay ry havana dia andeha ho tanysainantsika ny Salamo 7:100. Salamo 7:100. Ry Jerosalema aoka ianao hiantsa, dia rao Andriamanitra ry Siona, ilay manamafy ny vavahady, mihay ireo ankizy ao anatinao. Mandefa ny didiny hoe tian-tany dia teny miriotra tsy hay tohaina, mandatsaka oran-toa volonondry, mamafy fanala mangasoaso. Nametraka ny hafana ho an'i Jakoba, ny didy amatsatana ho an'i Israely. Tsy misy olon-kafa nomeny izany, ny Satana manko na feniny azy. Tera sy aja ho anao ry Jesoa Tompo, sambatra izay mitandrina ny tenin'Andriamanitra amin'ny fo marina sy tsara sy mamoa amin'ny faharitana. Tera sy aja ho anao ry Jesoa Tompo. Izay anatanteraka sy ampianatra ny didy dia ho lehibe amin'ny fanjakan'ny lanitra. Izany indray no vaovao mahafaly ambarany Masinda Matio amintsika izao. Masinda Matio 5:7-10 ka hatramin'ny 7:10. Tamin'izany andro izany Jesosy no teny tamin'ny mpianany nanao hoe: aiza taonareo fa tonga aho handrava ny lalàna na ny mpaminany, tsy tonga handrava aho fa hanatanteraka. Fa lazaiko aminareo marina tokoa fa mandra-pahalevi ny tany amanabakabaka dia tsy ho foana akory amin'ny lalàna na dia iray na tendrin-tsoratra iray akory aza mandra-pahatateraka izy rehetra. Koa amin'izany izay andika ny anankiray amin'ireo didy madinika indrindra ireo ka mpianatra ny olona toy izany dia ho kely indrindra amin'ny fanjakan'ny lanitra, fa izay hanatanteraka sy hampianatra ireo kosa dia ho lehibe amin'ny fanjakan'ny lanitra. Izany ary ny tenin'ny Tompo. Terany eo anao ry Kristy. Vavakintsika Tompoko, ry Andriamanitra rainay tsara indrindra, midera mitsaoka ary mankalaza anao izahay noho ny amin'izao tombonandro nomenao anay izao. Misaotra Tompo fa mbola afaka mandre ny teninao izay fanilo sy fanazavana ny lalanay izahay. Tsy efa mifisainanay Tompo, ny alala tsara ny sitraponao, koa mangataka ny fanahinao masina izay ameno ny fosaina mampananay, ahafahanay mihaino ny feonao, amantatra ny tianao ambara, ary azahoanay mandray tsara ny afatra ao amin'ity andro anio ity. Mamindrafo fo, mamela ny heloky ny mpanomponao
tsy izay rehetra miainanao amin'izao ora sy fotoana izao, mba hitanay soa amin'ny fandrenesana sy fizarana ny teninao. Dia petrao eo ambava ny mpanomponao ary ny teninao, ary tsisy hovoam-bary afa-tsy ny sitraponao. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy avy any Nazareta no anandratanay izany vavaka izany. Amen. Dia mbola ampitomboana amintsika mandrakariva ry havana ny fahasoavana mampiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Ry havana mandihy ny herinandro 7 amin'ny Karimy Sady isika izao, izay hibanjinantsika ny loha hevitra hoe mibebaa, mivatoetra, fantaria ratsy no tsy azo ovana. Efa betsaka ny tenin'Andriamanitra, ny toriteny, ny fandaniana-pinoana ny raisintsika nandritra izay. Fa moa ve nahakasika ny fontsika ireny, nampandiny tenantsika ary nitondra antsika ho amin'ny fibebahana, ka nampialantsika tamin'ny tsy fankatoavana ny sitrapon'Andriamanitra, misy eo lany amin'ny faharatsiana? Koa amin'ity andro an'ity ary, tao amin'i Jesosy isika, hisaintsaina ny amin'ny lalàna sy ny mpaminany, izay ivony ny afatra ao amin'ny testameta taloha sy testameta vaovao. Arak'izay voasoratra ao amin'ny Evanjely Masina nosoratan'i Masindahy Matio 5:17 sy 17, no renesintsika teo manao hoe: aiza taonareo fa tonga aho handrava ny lalàna na ny mpaminany, tsy tonga handrava aho fa hanatanteraka. Fa lazaiko aminareo marina tokoa fa mandra-pahalevo ny tany aman'abakabaka dia tsisy ho foana akory amin'ny lalàna na dia iray na tendron-tsoratra iray akory aza mandra-pahtanteraka izy rehetra. Arak'izao nolazain'i Jesosy Kristy izao dia marina ny vanim-potoana rehetra ny tenin'Andriamanitra, tsy ho foana, tsy ho levina fa maharitra mandrakizay. Tsy maintsy tanteraka izay rehetra teny alokin'ny vavan'Andriamanitra, arak'izay voambara ao amin'ny bokin'i Isaia mpaminany 5:1-20. Ny teniko izay alokin'ny vavako tsy miverina amiko foana izy, fa mahatanteraka izay tiako sy mahatotosa izay namoahako azy. Ary Jesosy Kristy tenany mihitsy no nahatanteraka izany. Ry havana, izao tenin'Andriamanitra izao dia mampatsiaro antsika ny lanjan'ny lalàna na ny mpaminany ao amin'ny fiainan'ny kristianina mino sy manaraka an'i Jesosy Kristy. Koa deo njerentsika voalohany ny votoatin'ny lalàna sy ny mpaminany, faharoa ny fahatanterahan'ny lalàna sy ny mpaminany ao amin'i Jesosy Kristy sy ny fiantraikan'izany eo amin'ny fiainan'ny mino. Ny voalohany, ny lalàna sy ny mpaminany no ivon'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny testameta taloha. Ny bokin'ny lalàna dia voafaritra ao amin'ny boky 5 voalohany ao amin'ny Baiboly: Jenezy, Eksaody, Levitika, Fanisana ary Deuteronomy. Ny lalàna no manambara ny didy, ny fitsipim-pitondran-tena nomen'Andriamanitra ny zanak'Israely amin'izay tokony atao sy tsy tokony atao, hampirindra ny fifandraisana amin'Andriamanitra sy ny olona. Andriamanitra iray ilay masina, ilay marina indrindra no nanome ny didy folo tamin'ny alalan'i Moizy, arak'izay voasoratra ao amin'ny Eksaody 2:1-7 izay hanasana antsika any hamaky azy. Tsy fitihitehifehy ny zanak'Israely nanaovan'Andriamanitra izany, fa fanekem-pihavanana, fanekem-pitiavana, fanekem-piainana, fanekem-pitahiana tamin'ny olona izay nofidiny tao anatin'ny maro. Koa izay mion'ny feon'Andriamanitra, mampandry sofina amin'ny didiny, mitandrina ny lalàny, manao ny sitrapony, dia esorina aminy ny aretina, hoy ny voalaza ao amin'ny Eksaody 5:12-20. Ataony miavaka amin'ny firenena rehetra izy, arak'izay voasoratra ao amin'ny Eksaody 7:5 ary mahazo fiainana sy fahavelomana, hoy ny Deuteronomy 3:15-19, ary sitraka ranon'orana avokatra ny tany ary iadana ny tany, arak'izay voambara ao amin'ny Levitika 4:17-4. Naverina ao amin'ny Deuteronomy 7:20-4 ireo fitahiana omen'Andriamanitra izay rehetra manao ny sitrapony. Kanefa indrisy ankehitriny marobe ireo minitsy mitandrina ny didin'Andriamanitra, ka mizotra amin'ny fahoriana, sy ozina ary fahafatesana, arak'izay voalaza ao amin'ny Deuteronomy 7:20-4 izay hanasana antsika ny hamaky izany.
Voafitina ao amin'ny Levitika 9:1-2 lalam-pifandraisana amin'Andriamanitra, izay tokony ho saintsaintsika andro aman'alina sy tokony ho tandremantsika fatratra tokoa, fa izany no fitiavana an'Andriamanitra amin'ny fanahy rehetra, mba handovatsika ny fiainana mandrakizay. Mivaky toy izao izany tenin'Andriamanitra izany: aiza manao sampy, aiza mananga tsary voasikotra, na tsangam-bato tsampy, na manorina vato voaravaka sarin-javatra eo amin'ny taninareo, iankofanareo eo anatrehany, fa izao no Tompo Andriamanitrareo. Tandremo ny sabatako ary ajao ny toerana masina honenako. Izao no Tompo. Ry havana, ny lalàna izany no tenin'Andriamanitra, mitaky hanaovana ny sitrapon'Andriamanitra mba hahazoana famonjena, fitahiana ary fiainana mandrakizay. Fa ahoana kosa ny amin'ny mpaminany? Ny mpaminany dia ireo tenin'Andriamanitra nampitondraina ny mpaminany. Napetrak'Andriamanitra eo ambavan'ny mpaminany ny teniny, ny didiny, ny lalàny ary ny fanambarana ny sitrapony, arak'izay voasoratra ao amin'ny Deuteronome 7:20-20. Nanambara mandrakariva ny fahalebiazan'Andriamanitra, ny fahamasinany, ny fitiavany, ny famindram-pony, ny faharipony ny mpaminany, ary naneho asa magaga tamin'ny alalany Andriamanitra. Ny mpaminany no irak'Andriamanitra, ny laza sy nampitandrina amin'ny fahotana, ary ny faratsiany mpitondra fivavahana, ny mpisorona, ny levita ary ny vahoaka tamin'izany fotoana izany. Nanambara ny fahatezeran'Andriamanitra ary ny famaizan'Andriamanitra vokazany ihany koa izy ireo, satria tena mamaly ny faharatsiana tokoa Andriamanitra. Ny fona sy ny vavaka ho an'ny vahoaka mandrakariva ny mpaminany, tahaka ny Daniela ao amin'ny 5, Jonasy ao amin'ny 1. Nanambara ny famindrampon'Andriamanitra tsy lany ritra izy ireny, ary ny taona ny olona mpiodina hiverina amin'Andriamanitra, hiala amin'ny ratsy fanaony, hibebaka marina, ary ny taona azy ireo indray ankatoa ny didy aman-dalàn'Andriamanitra. Ny mpaminany no irak'Andriamanitra, nanambara ny maha-Andriamanitra n'Andriamanitra, nampahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra ao anatin'ny didy, fitsipika, lalàna, ary nampita ny afatr'Andriamanitra hahatanteraka ny famonjenan'ny olona, tsy nankatoa ny lalàn'Andriamanitra. Faharoa, ry havana, retsika teo fa natao ankatoavana ny didy aman-dalàn'Andriamanitra mba ny fitsipik'Andriamanitra, izay tenin'Andriamanitra mba hanaovana ny sitrapon'Andriamanitra sy hahazoana famonjena ary fiainana. Mbola mahafisin'i Jesosy Kristy izany eto amin'izao teny anjarantsika izao dia ny Mateo 5:7-20 tapany D. Izay hanatanteraka sy hampianatra ny didy dia ho lehibe ao amin'ny fanjakan'ny lanitra. Ary voalazan'i Jesosy koa ao amin'ny evanjely masina nosoratan'ny masindahy Mateo 7:1-11, fa raha te hiditra ao amin'ny fiainana ianao, tandremo ny didy. Jesosy Kristy dia zanak'Andriamanitra. Izy ilay fitiavan'Andriamanitra tonga nofo, nanao ny sitrapon'Andriamanitra hatanteraka ny famonjenan'ny mpanota, izay tsy mpankatoa ny didy aman-dalàn'Andriamanitra. Tanteraka tao amin'i Jesosy Kristy izay voalazan'ny mpaminany Isaia, arak'izay voasoratra ao amin'ny Isaia 5:5-5, ny amin'ilay Mesia, andrian'ny fiadanana, Andriamanitra mahery, izany hoe feno ny fomba an'Andriamanitra, ny heriny sy ny fahefany, tonga nitatra ny fanjakan'Andriamanitra sy hanome fiadanana etỳ an-tany ary fiainana mandrakizay. Jesosy Kristy dia zanak'Andriamanitra ho isika teo, ary ten'Andriamanitra, izany hoe feno ny fomba an'Andriamanitra, masina, marina, tsy misy ota ao aminy, tsy misy fandikana lalàna ao aminy, arak'izay voasoratra ao amin'ny epistily voalohany nosoratan'ny masindahy Joany 7:1-5. Izy no zanak'ondrin'Andriamanitra tsy misy kilema, atao fanatitra amin'ny ota, takiany lalàna any amin'ny testameta taloha, arak'izay voasoratra ao amin'ny Levitika 4:2-3, mba azahoana famelan-keloka. Izy no zanak'ondrin'Andriamanitra tonga nala ny fahotan'izao tontolo izao aty amin'ny testameta vaovao, arak'izay voasoratra ao amin'ny masindahy Joany 1:7-20. Vitany teo amin'ny hazo fijaliana ry havana izany rehetra izany. Arak'izany dia tanteraka ao amin'i Jesosy Kristy tokoa ny lalàna. Izy mihitsy ny tompon'ny lalàna, natanteraka izany zato isan-jato.
Natanteraka ny asan'ny mpaminany koa Jesosy Kristy fony izy tetỳ an-tany. Tsy mba nijery fotsiny ny fahotana na ny faratsian'ny olona izy, fa novakiny batsilana izay rehetra fitondran-tena izay fanao sy toe-panahy ary toe-tsaina tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra, na teo amin'ireo mpitondra fivavahana, na teo amin'ny mpisorona, na teo amin'ny mpanorandalàna sy ny farisianina, na teo amin'ny mpianana sy ireo vahoaka marobe nanaradia azy. Nataona olona maro nibebaka ny fampianarany hatramin'ny taloha ary mandraka ankehitriny. Notanterahany an-tsaka sy andavany ny iraka nampanaovina azy arak'izay voalaza ao amin'ny bokin'i Isaia 1:1-2 ka hatramin'ny 7. Fa nahin'Andriamanitra ray ny tao aminy, izy sy ny ray dia ray ihany, hoy ny voalazan'ny Joany 10:7. Voaositra hitory-teny soa mahafaly tamin'ny kery sy fahefana, ka nampibebaka sy nahasitrana olona maro, nampitombo ny fahalalan'ny olona an'Andriamanitra sy ny finoan'ny olona an'Andriamanitra. Ny didy folo ny fototry ny lalàna sy ny fitsipika rehetra tao amin'ny testamenta taloha. Navesatra tamin'ny zanak'Israely nankatoy izany, satria efa nihoatra ny 900 isa izy ireny. Fa i Jesosy kosa namitina ny lalàna rehetra tamin'ny didy roa lehibe arak'izay voasoratra ao amin'ny Evanjely Masina nosoratan'i Masindà Mateo 2:7-7 ka hatramin'ny 7:30. Hoy izy: "Tiava ny Tompo Andriamanitra ao amin'ny fonao manontolo sy amin'ny fanahinao manontolo ary ny sainao manontolo, fa izany ny didy zokiny no voalohany." Ary mifanaraka indrindra izany amin'ny Eksaody 2:20 ka hatramin'ny 1:20. Ary hoy koa izy: "Tiava ny namanao tahaka ny tenanao." Izany ny didy faharoa tahak'ilay voalohany ihany, ary mifanaraka amin'ny Eksaody 2:20 ka hatramin'ny 17. Ry havana, lalam-pitiavana ny ainany no nentin'i Jesosy nampita ny fomba fankatoavana ny lalàna. Fitandremana ny didy no fanehoana ny fitiavana an'Andriamanitra, arak'izay voasoratra ao amin'ny Joany 4:15-5. Raha tia ahy ianareo dia hitandrina ny didiko. Amafisiny izany ao amin'izay voasoratra ao amin'ny epistily voalohany Masindà Joany 5:1-7. Ohatra velona tamin'ny fitiavana tsy misy fetra, tsy misy tambiny Jesosy. Nasehony tamin'izay rehetra nanatona azy izany. Tsy mba mividy tavan'olona izy, fa nandray na ny boka, na ny mpanota, na ny Samaritanina, na ny hafa firenena, eny na ny mpijangajanga aza. Nahasitrana aretina maro, nanafaka ny mpifatotra, feno fitiavana hatrany Jesosy. Onena sy antra ary nangoraka izay olona rehetra izy nanatona azy, eny na dia ireo nanenjika, nisambotra ary namono azy aza. Tanteraka amin'ny fahalemem-panahy sy famindram-po ary fanetretena Jesosy. Ohatra velona amin'ny fankatoavana an'Andriamanitra Jesosy. Nataony ny sitrapon'Andriamanitra, nanao izany mandrakariva izy, ary tena sakafo ny isan'andro izany arak'izay voasoratra ao amin'ny Joany 4:1-7. Tsy nilaza afa-tsy izay nambaran'Andriamanitra ray izy. Vitany ny iraka Andriamanitra ny amin'ny fanavotana ny mpanota teo amin'ny hazo fijaliana. Nentin'i Jesosy ny sazy tokony hiatra amin'ny mpanota. Tanteraka ny voalazany mpaminany ao amin'ny Isaia 3:15-5. Natao olom-boasazy izy, nokapohin'Andriamanitra sy nahetry, no lefonina noho ny fahotantsika, no torotoroana noho ny elontsika, nasiana fahamaizana nazahoantsika fihavanana, ary niratra taminy nahasitrana antsika. Fehindry havana, Jesosy Kristy dia zanak'Andriamanitra ary ten'Andriamanitra. Irak'Andriamanitra mpaminany ny mpaminany. Tanteraka ao aminy teny faminaniana rehetra ny amin'ny fikasan'Andriamanitra hamonjy an'izao tontolo izao. Izy ny tompon'ny lalàna ka nantanteraka azy rehetra. No amin'ny mahafisin'Andriamanitra ray izany, tamin'i Jesosy Kristy niova-tare tany an-tendrombohitra, teo masin'i Moizy izay nanambara ny lalàna, sy Elia mpaminany, ka nilazany tamin'ny feo mahery hoe: "Tia ny zanako malalako, enoy izy." Lalam-pitiavana ny fototra ny ainan'i Jesosy, ny lalàna sy ny mpaminany, sy tarihany, ny mpianany, ny mpanaradia azy,
ny mpanompony ary ny olona rehetra indrindra amin'izao karimy izao. Fitiavana antsika, fahasoavana ho antsika ny nahatanterahan'ny lalàna sy mpaminany ao amin'i Jesosy Kristy nandritra ny androm-piainany, fa indrindra tamin'ny nijaliany sy nahafatesany teo amin'ny hazo fijaliana. Vokany tsy ambany lalàna intsony sika, fa ambany ny fahasoavana. Fanehoan'Andriamanitra ray ny famindram-pony ho antsika izany, mba tsy ho andevy ota na ny fandikan-dalàna intsony isika, ka natahotra ny amin'ny fahafatesana, satria fahafatesana ny tambiny ota, arak'izay voasoratra ao amin'ny Romanina 9:7-20. Voavela ny helokontsika noho ny fanoloran-tenan'i Jesosy Kristy, nanao sorona velan'ny tenany teo amin'ny hazo fijaliana, nitondra ny fahotantsika ary ny rà sy rano nivoaka teo amin'ny lanivony teo amin'ny hazo fijaliana no fanadiovana antsika amin'ny helontsika sy fampihavanana antsika indray amin'Andriamanitra iray, izay manamarina antsika ary mampiditra antsika ao amin'ny fianjakan'Andriamanitra isitrahana ny fiainana mandrakizay. Koa efa natolotr'Andriamanitra antsika ary Jesosy Kristy zanany, tompon'ny lalàna sy mpaminany, mba azahoantsika fanavotana ny amin'ny ziogan'ny lalàna izay tsy mety ho vitantsika olombelona, tsy mety ho vitantsika mpanota 100 isan-jato na oviana na oviana. Fa rehefa diso amin'ny ray isika dia meloko amin'izy rehetra ho ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jakoba 2:9-10. Dia ray soampinoana ry havana ny fahasoavan'Andriamanitra. Fotoana fibebahana izao, fotoana hitadavana ny tavan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka mangina, andinihan-tena sy andinihan'Andriamanitra antsika ihany koa. Ka nanantsika fahasahiana hangataka ny famindrampon'Andriamanitra sy Jesosy Kristy mpamonjy antsika, ny amin'izay rehetra endrika tsy fankatoavan-dalàna, tsy fandehanantsika ampitiavana an'Andriamanitra sy ny namana, izay didim-pitiavana tokony ho tandremana indrindra, azahoana ny fiainana mandrakizay. Toy nireo tsy fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra ihany koa, amin'ny asa, amin'ny atao, amin'ny fiteny, amin'ny adidy tsy vitantsika, sy ny tsy fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny asa fanompoana ataontsika. Mibebà ry havana, fa handray famelan-keloka feno isika, fanadiovana sy fanamarinana ary andova ny fiainana mandrakizay. Izany no manin'Andriamanitra ho an'izay rehetra mibebaka marina. Arak'izany, tsy ny fanoavana ny lalàna no mahavonjy antsika, fa ny finoanan'i Jesosy Kristy sy ny asa-panonjena vitany ho antsika teo amin'ny hazo fijaliana, ary fiantorahana aminy fa nanota teo anatrehany no andraisana ny fahasoavana. Raiso Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao, arak'izay voasoratra ao amin'ny Romanina 10:7. Raha manaiky amin'ny vavanao ianao fa Jesosy no tompo sy mino amin'ny fonao fa Andriamanitra nanangana azy ho velona, dia ho voavonjy ianao, dia ho tonga zanak'Andriamanitra tokoa ianao, satria nandray ny famonjena, arak'izay voasoratra ao amin'ny Johana 1:12. Ary ho lasa olom-baovao amin'ny Jesosy Kristy no ny fanavaozan'ny fanahy masina, miova toetra araka ny voasoratra ao amin'ny Korintianina 2:5-7 tapany A. Ary raha zanak'Andriamanitra ianao dia tsy manota tahaka an'i Jesosy Kristy. Noho ny fanahy masina velona ao anatinao dia tsy tia manota na mitoetra amin'ny ota ianao, koa satria olona nitorotoroana tamin'ny ota isika dia mila mibebaka mandrakariva rehefa avy nampatsahivy ny fanahy masina fa nanota. Koa aiza mampalahelo ny fanahy masina ary noho ny amafisany fontsika mba hitoerantsika mandrakariva ambany fahasoavan'Andriamanitra izay maharitra mandrakizay ho an'ireo mino sy mankatony zanany. Ny fanahy masina izay mampidina ny fitiavan'Andriamanitra ao am-pontsika, arak'izay voasoratra ao amin'ny Romanina 5:5 no mampitombo ny fitiavantsika an'Andriamanitra sy ny namana, eny na dia amin'ny fahavalontsika aza, tak'izay niainan'i Jesosy Kristy azy, sy arak'izay nandidiny antsika ao amin'ny Lioka 5:5-5:30, manao hoe: fa ianareo kosa tiava ny fahavalonareo, manaova soa ary mampisambora tsy manantena valina, dia ho lehibe ny valisoanareo, ary ianareo ho zanaky ny avo indrindra, dia ilay tsara fo amin'ny tsy mpankasitraka sy ny ratsy fanahy, dia tsy ho ketraka amin'ny fanaova-tsoa sy asa tsara rehetra efa nataon'Andriamanitra eo anoloantsika anetsika ry havana, ho fampandrosoana ny fanjakany etỳ an-tany ka hatrany an-danitra. Voninahitra ho an'Andriamanitra Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.
Vavakantsika tompoko, ry Jesosy Kristy tomponay io, misaotra anao izahay no niteninao mampatsiaro anay fa ianao ny tompon'ny lalàna. Ianao ilay mpaminany irak'Andriamanitra iray. Tanteraka ao tamin'ny alalan'ny fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra sy ny fitiavanao an'izao tontolo izao teo amin'ny hazofijaliana ny lalàna sy ny mpaminany rehetra, voasoratra tao amin'ny testameta taloha. Midera, mankalaza, mankasitraka manome voninahitra anao izahay. Amin'izany, mamindrafo aminay tompo, mamelany elokay tamin'izay rehetra tsy nankatoavanay ny didy amandalanao. Matoky ny fahasoavanao izahay ary manavao ny fanoloran-tenanay, tsy iankina afa-tsy amin'ny fahasoavanao izay ahaizanay mitandrina ny didinao amandalanao. Avozy amin'ny alalan'ny fanahinao masina izahay, manananay fiainam-pibebahana isan'andro, ka ny herin'ny teninao ane hanova ny fiainanay, ny toetranay, ny toe-ponay, toe-panahinay amin'ny andro sisa iainanay manomboka amin'izao karena izao. Mba hahafahanay mankalaza amin'ny mpifaliana sy amin'ny mpiadanana ny fitsangananao tamin'ny maty, izay santatry ny fitsangananay amin'ny maty ihany koa ratr'izay ho amin'ny fiainana mandrakizay. Misaotra tompo. Amen. Miteny mandrakariva amin'ny vahoaka ny Andriamanitra. Izany teniny izany no namolavolany vahoakany io, tsy mivadika amin'ny tenin'ny Andriamanitra no sady tsy manary an'izay mino sy matoky ary tia azy. Izao ara dia isika hanavao ny fanorantenantsika ka hanao ny fehekem-ponina. Zaho minan'Andriamanitra tokana, ray mahefa ny zavatra rehetra, nanao ny lanitra sy ny tany, ary ny zavatra rehetra na ny hita maso na ny tsy hita. Izaho minan Jesosy Kristy tompo tokana, zanak'Ray tokan'Andriamanitra, teraky ny ray talohan'ny taona rehetra. Andriamanitra avy amin'Andriamanitra, fahazavana avy amin'ny fahazavana, Andriamanitra marina avy amin'Andriamanitra marina. Nateraka izy fa tsy natao, iray fomba amin'ny iray, ary izy no nahariana ny zavatra rehetra. Isika olombelona sy ny famonjenantsika no nidinany avy any an-danitra, ary nankanoto tamin'ny Maria Virjiny izy no niery ny fanahy masina, ka tonga olombelona. Nofatsehana tamin'ny hazo fijaliana ao antsika indray koa tamin'ny andron'ny Pôntsy Pilaty, nijaly ary nalevina, nitsangaky velona tamin'ny andro fahatelo, araka ny voalaza ny soratra masina. Niakatra an-danitra dia nipetraka eo ankavanan'ny ray, mbola ho avy amboninahitra indray hitsara ny velona sy ny maty, ary tsy hanapataperana ny fanjakana. Izaho mino ny fanahy masina, tompo loharanon-aina, avy amin'ny ray sy ny zanaka, tsahona sy omem-boninahitra, miaraka amin'ny ray sy ny zanaka, ary miteny tamin'ny vavan'ny mpaminany. Izaho mino ny eglizy iray, masina, katolika, apostolika. Izaho mankatony batemy tokana ho fanalana ny fahotana, ary izaho miandro ny itsanganan'ny maty sy ny fiainako avy. Amen. Mibeba, mivatoetra, ny tarehy ratsy no tsy azo ovana. Ry havana, tsy sasatra ny mananatra antsika Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny, amin'ny alalan'ireo zavatra mitranga sy miseho amin'ny fiainantsika, amin'ny alalan'ny ray aman-dreny sy ny namana, ary amin'ny alalan'ny fiangonana. Efa manakaiky ny paka, koa samy vonona ndray ny fahasoavana ny fotsika, koa aza manesy tadiana ary isika fa mangataha fibebahana marina, ary koa mba samy angataka ny fahasoavan'Andriamanitra isika ao anatin'izao vavaka samihafa izao. Mbola velom-pisaorana mandrakariva izay ry tompo Andriamanitra tsara indrindra amin'izao ora sy fotoana izay hahafahanay midera sy mankasitraka anao izao. Misaotra anao izay mbola hahafahanay mitondra mibavaka ny eglizy masina amin'izao ora sy fotoana izao. Mivavaka aminao izahay ny amin'ireo vahoaka maro izay mitady anao fatratra, satria tsaronay fa ny fiainako fanay sy ny fitadiavanay anao no tsaronay fa mahasambatra anay. Ka amin'izao ora sy fotoana izao tompo dia mitondra mibavaka mihitsy izay ny fiangonana katolika manerana n'ity nosin-drazanay ity. Ianao ilay Jesosy tompo no iantahantahanay, satria tsaronay fa eo aminao ihany no mahatsara anay. Ary dia mangataka koa izay no mba tena irison'ny eglizy masina katolika amin'izao ora sy fotoana izao, mba tena anana fifohazampanahy marina eo anatrehanao.
ianao Andriamanitra no mahita ny ambaratonga mpitondran-drafitra ny amin'ny fiangonana katolika, ka izany mahatonga anay hoe tena mitondra mbavaka izany zay Jesosy satria ianao ilay mpanjaka anay dia misaotra tompo satria tsakonay fa eo aminao ihany no mahatsara. Izany no antoka mitondranay mbavaka ny fiangonana malalanao. Ry tompo malalanay io, ianao ilay Andriamanitra famindrapo no hitalaonay mba hanomeny fitahinao anty firenena ity izay latsaka katerena tokoa amin'izao vaninandro iainana izao. Mamindrafo aminay ary mamelany elokay Andriamanitra fa tsy mendrika akory ny hanonona ny anaranao izahay noho ny haben'ny fahotanay manoloana ny fahamasinanao. Tsy misy miafina aminao ny zavatra rehetra fa mianja anjo imasinao avokoa ny fahoriana miantra amin'ny firenena malagasy. Engany Andriamanitra, ny toe-javatra izay iainan'ny tsirairay mba hitondra fibebahana marina sy fiorenam-panao azy, ka dia ny voninahitra ao irery ihany ane no ankalazaina sy amirapiratra eo anivon'ny firenena izay angatanay aminao mba ho afahanao tokoa amin'ny fahafahana avy amin'ny Jesosy Kristy tomponay, tsy ho azony zioga amin'ny fanadevozana intsony. Ianao Andriamanitra nitondranay ny tanoranay mba ho tanora vanina, tanora ampandroso an'ity firenena ity, tanora tena ho tena hoe anaiky anao Jesosy Kristy ho tompo ny fiainany, ka na aiza tompo izay andehanan'ny tanoranay dia tsy homena ty satria fantany izay inony dia anao Jesosy Kristy izany. Tompo, mianjanjo anatrehanao ary ny tanoranay fa maro tokoa ny tanora tsy hanasa amin'izao vaninandro ankehitriny izao, ka betsaka izy ireo no tafalatsaka ao anatin'ny hoe fieremana na zava-dratsy amin'ny hoe fanaovana asa ratsy. Ianao Andriamanitra kosa no hitondranay ny tanoranay satria tianana tanora vanina sy vono izahay amin'ny vaninandro ankehitriny, tanora vanina ka tena hoe eleza amin'ny fahatsaranao manerana izao tontolo izao amin'ny tanora eto Madagasikara, ary ho tanora vonona koa sy sa toro fahatsaranao Jesosy Kristy, ka na amin'ny teny na amin'ny asa dia ianao Andriamanitra ny tsarona fa ho hita eo anatrehan'izy ireny. Ry Jesosy, mbola misaotranao ihany koa izay fa nomenao any fikambanana Fifohazampanahy katolika. Misaotranao izay nomenao an'izany satria fantatray tompo fa maro ny tianao atao ao anatin'ny fiangonana izay misy anay Jesosy Kristy. Maro tokoa no natsoina fa vitsy no tonga. Mangataka aminao izay tompo, ianao ny anjaka feno amin'izany fikambanana izany. Ianao ny ampahery anay ary ny angatahanay aminao dia ny sitraponao marina no tanteraka ao, ary ampaherezo mandrakariva mikambana tsirairay avy ihany. Ianao marina no hita eny aminay tsirairay avy, ka olona mifono fijery anay tsirairay avy. Aza vela ihany koa izay ho azo ny fakapanahy maro isan-karazany, ka hijery ny hafa fa tena ametraka ny fikambananay eo am-pelatananao. Dia misaotra Jesosy. Ry Jesosy Kristy tompo sy mpamonjy anay eo misaotranao izahay noho ny amin'ny radio vaovao mahasoa, nataonao fitaovana mahery eo am-pelatananao hampandrosoana ny fanjakanao hatrany amin'ny faravazan-tany. Misaotra mankasitraka amin'ny sakafom-panahy, ny amin'ny fampianarana, ny amin'ny famporosiana samihafa afafinao amin'ny alalan'izao onjam-peo izao, mba hitombonay mandrakariva amin'ny fahalalana tsara n'Andriamanitra Ray, Zanaka, Fanahy Masina, mba hiorenanay tsara ao aminao Jesosy Kristy. Dia ny fahasoavanao ne hirotsaka mandrakariva ao amin'ny tompona andraikitra sy ny tompona anjara rehetra atosany ny asa efa notendrenao an'ny tsirairay. Tsinjovy manokana ny fampitana ny feo any amin'ny faritra sy ny tanàna maro. Ianao no hamahany olana ara-pitaovana, ara-teknika ary hanome ny enti-manana ny amin'izany.
dia rizo ambany fahasoavana ao an-tranony ampanahin'ireo mpiaino tsy mbola afaka mandray sy mahareny afatrao amin'ny alalan'izao onjam-peo izao. rainay any an-danitra, ho amasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny hanina isan'andro, avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay, aza avelao ho azy ny fitaovan-dratsy izahay, fa manafanay amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha mbola tetỳ an-tany Jesosy Kristy dia nampianatra ny mpianatra hoe mifankatiava ianareo toy ny itiavako anareo, ary dia mbola nametraka izao teny izao izy hoe talohan'ny karantany an-danitra hoe ny fiadanako no avelako anareo. Sambatra tokoa isika raha mahay mifankatia ary dia tena hitoetra ao amintsika ny fiadanan'ny tompo. Ndeha hiara hisaotra an'Andriamanitra isika tamin'ireo fahasoavana narotsany teo amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Finaritra indrindra ry havana, ampatsahivina isika fifohazampanahy katolika rehetra fa ny fiatahana masina antsika amin'ity volana martsa ity dia ho tanterahana ny asabotsy fa 9 volana martsa ho avy izao eny amin'ny maison Saint Joseph Anala Mahitsy manomboka amin'ny 9 ora maraina. Koa tonga vasoa daholo ry havana fa tena zava-dehibe ny fiatahana masina, antony antsika ny tenantsika ho anatrehan'ny tompo indrindra amin'izao karemy izao. Ento ny ankohonanao sy ny namanao ary aza dino sakafo atoandro ifampizarana. Fiadanana ho antsika rehetra. Amarana izao fotoana izao ary isika ho dia apetraka amintsika ary lelo hevitra hoe mibeba miova toetra fa nitare ratsy no tsy azo ovana. Tahionao tokoa izay ry tompo sy omenao tombonandro mba hibebahanay. Omban'Andriamanitra fitahinany isika menakavy ka arovany sy ho tsimbininy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ary velomin'ny fanahiny andova ny fiainana mandrakizay koa metraka ny veloma finaritra samy ho tahin'Andriamanitra. Raha misy fanazavana fanampiny ilayntsika mahakasika ny fifohazampanahy katolika amin'ny ankapobeny dia ireto ny lahara-piantsona 034 97 962 95 034 97 962 95 033 16 071 28 033 16 071 28 034 03 316 41 034 03 316 41 dia ireo no antsoina raha sendra misy fanazavana fanampiny ilayntsika ary dia hoentintsika ambavaka ny fandaminana rehetra ary dia anapaka ao ampontsika rehetra ny fiadanany Jesosy Kristy tompo. Raisoary ny sodrano avy amin'ny tompo dia sodrano antsika ny tompo ka hiaro antsika hampamirapiratra ny tavany amintsika ny tompo ka hiantra antsika todika amintsika hatrany ny tompo ka hanome antsika ny fiadanany ary dia ho toraky ny anambinany ny fanahisika koa
no hanambinany ny raharahantsika rehetra amam-pahasalamantsika. Dia homba sika mandrakariva Andriamanitra be indrafo sy mahefa ny zavatra rehetra, Ray, Zanaka sy Fanahy Masina. Amen. Farana teo ry havako ny fanompam-pivavahana katolika teto amin'ny radio vaovao mahasoa amin'izao maraina izao. Manome fotoanantsika rehetra indray amin'ny heriny toy izao raha tahin'Andriamanitra ka velonaina.
manani Jesus la paradisa safianana uluvainirami tumalina kuratiana niuisanile saitafinicha umaniteniza nanzara twerana uwanawane manumana ni Jesus le paradisa safianana uluvainirami tumalina kuratiana niuisanile saitafinicha umaniteniza nanzara twerana iran'ny atoko-piran'ny faritra fahatelo amin'ny FLM 67 hektara moa zay na raha antsika izay ary ampahafantarina amintsika fa mankalaza ny 5 taonana izy amin'ity taona ity izay ho tanterahana ny sabotsy faharoa amin'ny volana aprily ho avy izao manomboka amin'ny 2 ora sasany tolakandro ao amin'ny FLM matobo fanantenana 67 hektara ihany dia anasana antsika mpianakavin'ny finoana rehetra hifanohana sy fampitantana amin'izany ho voninahitran'Andriamanitra ray fa isika ho ny tenin'Andriamanitra na dia maro aza dia tena iray ihany araka ny Romanina 12 ny 5 dia tonga vasoa fa manome fotoanantsika ny IMF 3 eny amin'ny FLM 67 hektara ny asabotsy 2 aprily ho avy izao manomboka amin'ny 2 ora sasany tolakandro Jadunitsewovarai natsimafuyana nitatiavanitsewo vateuvenyanawu vanifamijapunyane mulatsinyalamina nitatiavazite uvelunayana nitena sijapunyane ny ombonintsika teo ry havana malala ny fanompoko fivavahana ho an'Andriamanitra teto amin'ny onjam-peon'ny radio vaovao mahasoa isaorantsika nitahaka izany tamin'ity alarobia maraina ity ny Fifohazampanahy katolika